Tianay mampahafantatra anareo fa manomboka izao izany dia hiaraka ho akambana ny hetsika izay ataon'ny greffier sy ny magistrat, izany hoe ho akambana izany ny hetsika ataon'ny syndicat des magistrats sy ny greffier, syndicat des greffiers en vue hananganana fédération syndicale. Ary ny hetsika ataonay dia hifampitohy ary hiaraka foana manomboka hatreto. Manomboka manomboka eto izany izay satria Mitovy tanteraka ny démarche izay nataonay, nisy ny fangatahana fifampidinihana, dia nisy ny fitokonana, dia niafarany noraisina ihany izahay, dia nisy koa ny travaux de commission izay nataony ny ny tompon'andraikitra niarahana taminay ary niarahana tamin'ny zareo ihany koa, nisiana résolution izay tokony hotanterahana, dia nefany avy eo izay narirarira fotsiny ihany ary mandrak'ity ny androany tsy misy tanteraka ireo résolution ary tsy misy calendrier mazava izay moa satria io misy misy zavatra izay tena maika dia maika tokoa tokony ho tanterahana dia nefany noho izay antony rehetra izay hitanay hoe mifanojo ihany ny zavatra heverinay atao dia aleo ampiarahana ny hetsika izay ataon'ny syndicat.